Misaotra an'Andriamanitra sika ry havana mahazo ity fotoana ity zay azahosika mianatra ny ten'Andriamanitra, indrindra fiofanany ny mpampianatra sikolilady atao amin'ny synodam-paritany ny Filome. Miarabantsika rehetra araka izany aritraritra ity fotoana ity. Misaotra ihany koa ny komity ny sikolilady ny synodam-paritany izay nandamina zao fotoana zao ka nanomenay anjara mankasitraka indrindra tompoko ny voninahitra deo an'Andriamanitra irery ihany. Ny alohan'ny fampianarana dia iray vavaka sika ataoko. Zorinao zay Andriamanitra resy zanakam-panamasina nahazo ity fotoana ity, fotoana indrindra ianarana ny teninao, ianarana ny momba vavaka, ka iainany zany sikolilady sy ny mpampianatra sikolilady zany ny fiainam-bavaka, ahatonga anaianana firaisan'aina aminao, ary tena halala ny sitraponao anatin'izany vavaka izany. Vataka anao ko fanay masitra ny endriny vavako, azahoako manambara ny sitrakao amin'ny alalan'izao fampianarana izao, hiatria feniny fotoana voninahitra ny arinao Jesosy. Amen. Ny lohateny men'ny mpandahatra izao fiofanan'izao ampianarana dia mitondra ny lohateny hoe ny sikolilady sy ny vavaka, pratika ho an'ny mpampianatra sy ny mpianatra. Mpianatra lazainy io moa dia ny sikolilady, zany hoe pratika ho an'ny mpampianatra sy ny sikolilady. Nosy raiko telo lehibe ity fampianarana ity. Ny voalohany dia ny hevitra ara-teolozian'ny vavaka, ny faharoa dia ny fampiaran'ny mpampianatra amin'ny lafin'ny pratika ny fiainana andavanandro ny vavaka, ary ny fahatelo dia fampiaran'ny sikolilady amin'ny lafin'ny pratika ny vavaka. Jeresika ny tapany voalohany dia ny hevitry ny vavaka ara-teolojia. Ny fanontaniana mipetraka voalohany dia ny hoe inona no atao hoe vavaka. Amin'ny ankapobeny ny maro raha vao miresaka hoe vavaka dia mieritreritra hoe fangatahana zay. Tsy diso zany fa amin'ny toerana faharoa na amin'ny toerana fahatelo, fa misy hevitra ara-teolojia matanjaka izay anazavan'ny mpandinika samihafa izay hojerentsika ny amin'ny atao hoe vavaka. Ny vavaka hoy ny mpandinika anankiray dia fifandraisana amin'Andriamanitra, communication amin'Andriamanitra zany. Zany hoe fifandraisana velona sy feno fahatokiana amin'ny meno sy Andriamanitra. Fifandraisana velona feno fahatokiana amin'ny meno sy Andriamanitra. Amin'ny teny français dia hoe relation confiante et vivante amin'ny meno sy Andriamanitra. Ka tena zavatra velona zany ilay fifandraisana sy fampitokisana ao anatin'ny vavaka. Ary zany tena isan'ny mahasarobidy ny vavaka. Fiambonam-piainana koa amin'Andriamanitra na firaisan'aina amin'Andriamanitra ny vavaka. Communion de vie na union amin'Andriamanitra ny vavaka. Ny vavaka dia lazain'ny mpandinika sasany koa fa fiombonana sy famantoram-pitiavana. Fiombonana sy fifamantoram-pitiavana. Communion et lien d'amour eo amin'ny Jesosy sy ny mino ny vavaka. Fandoarana ny am-po eo anatrehan'Andriamanitra ny vavaka. Effusion du cœur devant Dieu. Salamo 2:1 mpanjaka 2:5-7 Ezekiel 4:5-7 Mateo 7:7. Eto tsika vao miditra amin'ny resaka hoe ataka ny atao hoe vavaka, ataka atao amin'Andriamanitra, fanandratana ny fanahy amin'Andriamanitra, élévation de l'âme vers Dieu, firesana amin'Andriamanitra na fampiresana velona amin'Andriamanitra sy ny olona, échange vivant zay no fomba ilazan'ny mpandinika azy. Fanoavana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ihany koa ny vavaka, adoration. Fanantonana an'Andriamanitra ny vavaka araka ny Jakoba 4:9-9. Araka zany ny olona tsy ampy vavaka dia tsy ampy fifandraisana amin'Andriamanitra, tsy ampy firaisana amin'Andriamanitra, tsy manoa an'Andriamanitra, tsy manana fanantonana an'Andriamanitra.
mivavaka de fanaikena zay enona zany hoe eo anao maneho ny finoanan'Andriamanitra, confession de la foi, fitaraina, fifona sy fibebahana ihany koa mivavaka. Ny miety voalohany andiny faefatra ka hatramin'ny andiny fa raiky ambin'ny folo, Daniela toko fahasivy ny andin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo, Filipiana toko faefatra ny andin'ny fahenina. Fitadiavana an'Andriamanitra, raha te hitady an'Andriamanitra ianao zany de ao mivavaka no hitadiavanao azy. Deutéronomie toko faefatra ny andin'ny fahasivy amby roapolo, Salamo toko faefatra amby telopolo ny andin'ny fahafolo, Isaia toko fahadimy amby dimampolo ny andin'ny fahaenina. Ny vavaka ataony mino dia valy ny vavaka ataon'Andriamanitra ho an'ny olona. Ahoana moa hoe zany hoe vavaka valy ny vavaka ataon'Andriamanitra? Satria Jesosy mifona ho antsika, Romana toko fahavalo andiny faefatra amby telopolo, ny fanahy masina koa mifona ho antsika, Romana toko fahavalo andiny fahenina amby roapolo, mba azahoantsika mitoboka amin'Andriamanitra. Zay natao hoe valy ny vavaka ataon'Andriamanitra ho antsika ny azahoantsika mivavaka, satria ny fanahy masina dia mampiray antsika amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka. Romana toko fahavalo andiny faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny telo amby roapolo, Galatana toko faefatra andiny fahenina, Marka toko faefatra ambin'ny folo andiny enina amby telopolo ka hatramin'ny andiny fito amby telopolo. Ny vavaka dia asan'ny fanahy manao opération ao anaty, opération intérieure de l'esprit no lazan'ny mpandinika azy. Jana toko faefatra ambin'ny folo andiny dimy amby roapolo enina amby roapolo, toko fahadimy ambin'ny folo andiny amby roapolo fito amby roapolo, toko fahenina ambin'ny folo ny andiny fahafito ka hatramin'ny fahadimy amby telopolo, dimy ambin'ny folo azafady. Ho Lutera, ny vavaka dia asan'ny kristianina, zany hoe tena amin'ny asany andavanandro mihitsy dia tena vavaka ny mameno azy, no sady tena asa ataony mihitsy n'ilay vavaka. Atao hoe fiverenana amin'ny fanekena koa na fidodiana amin'ny Jehova, fanavaozana ny fanekena ny vavaka. Ny olona niala tamin'ny fanekena de mibebaka izy todika amin'Andriamanitra, miverina amin'ny Jehova, dia io no atao hoe fiverenana amin'ny fanekena. Fiainan'ny kristiana manontolo dia vavaka avokoa, fiainam-bavaka. Mety ho maro karazany zany vavaka zany: vavaka fangatahana, vavaka fitarainana, vavaka fonana, vavaka fankalazana, vavaka fifandaharana, vavaka fanolorantena, vavaka fisaorana sy ny sisa sy ny sisa. Ny fanontaniana mipetraka manaraka de hoe iza no ivavahana, iza no ivavahantsika rehefa mivavaka? Mazava fa Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina no ivavahana, araka ny Korintiana faharoa toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo. Ka zay mivevaky zay olona mivavaka ivelan'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina ka mivavaka amina hazo, mivavaka amina olona efa maty sy ny sisa, dia manompo sampy avokoa. Arak'izany ny vavaka atao amin'ny ray dia lazain'i Jesosy eo Mateo fahaenina andiny fahasivy, mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty, Kolosiana toko fahatelo ny andiny fafito ambin'ny folo, Korintiana voalohany toko voalohany andin'ny faharoa, ary ny vavaka atao amin'ny fanahy masina dia ny Efesiana toko fahaenina andiny fahavalo ambin'ny folo, Jaona efatra ambin'ny folo telo ambin'ny folo, Efesiana toko faharoa valo ambin'ny folo, Romana toko fahavalo andiny fahaenina ambin'ny folo. Ny fanontaniana mipetraka manaraka de inona no antony ivavahantsika? Tsy maintsy apetraka amin'ny sekoly alahady zany hoe inona no ivavahantsika, de valena tsara Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina. De inona no mahatonga antsika mivavaka, azavaina tsara ho azon'ny sekoly alahady zany. Ny antony zao, mila an'Andriamanitra isika, mila an'Andriamanitra ny mino, mila miresaka amin'Andriamanitra isika, zay no antony. Mila miray aina amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka, zay no antony. Mila fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra isan'andro, isan'ora, isa-minitra ny mino. Mpanota koa ny mino, malemy ny mino, misy olana ny mino, misy zavatra bango amin'ny fiainan'ny mino, tsy ampy, tsy tanteraka ny fiainan'ny mino, ka mila ny fahasoavan'Andriamanitra hameno sy izany banga rehetrarehetra zany, araka ny tenin'i Jesosy tamin'ny Paoly: amponao ny fahasoavako, zany hoe ny vavaka dia ny comble ny vide, ny banga amin'ny fiainanao, dia ao mivavaka ianao no makataka zany amin'Andriamanitra, dia Andriamanitra kosa manome sy mameno izany banga zany. Anehoanao ihany koa ny fitiavana an'Andriamanitra ny vavaka, zay no antony. Eo ianao no maneho hoe tiako ianao Jesosy, Andriamanitra ianao, tompoko mandrakizay ianao. Very ny endrik'Andriamanitra de tamin'ny tany Adama, Genesis toko voalohany andiny fahaenina amby roapolo, fa ao mivavaka ianao de ny fibebahana no iverenany endrik'Andriamanitra. Zay rehetra rehefa mibebaka sika de voavelahiboka dia
mahazo izany endrik'Andriamanitra zany ndray. Ny fanontaniana manaraka de hoe ahoana ny fomba fivavaka, fomba lazay eto tsy le endrikendriky ivelany loatra ao anatiny zay, fa raha tena vavaka ankasitran'Andriamanitra mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra de zao ny vavaka amin'ny fomba hisy sy marina. Jeremia 7:20-7:30, Hebreo 10:1-10:2. Ny filaharan'ny vavaka atao ampianarana ny sikolady sarasany hoe ahoana ny tokony filaharan'ny vavaka atao. Tsy maintsy manaraka ny tenin'i Jesosy hoe kasaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana dia anampy anareo ny zavatra rehetra. Mateo 5:7-8. Ahoana ny dikan'izany? Zany hoe ny zava-panahy aloha ny fanjakan'Andriamanitra azo azavana toy zao zany rehefa manazava azy amin'ny sikolalahy de zao ny hoe tsy maintsy mangataka ny hananana ao Jesosy, mangataka ny hananana ny fanahy masina. Ohatra Jesosy io manjaka ato anatiko ianao, mioahy fanahy masina Jesosy mba ho tonga tempolony fanahy masina, manjaka ato anatiko ianao, de mangataka famelan-keloka ohatra, amelany heloka Jesosy, meo fahendrena ao Jesosy, meo ny fitiavan'ny Kristy aho, meo ny fanetrentena zava-panahy tahaka zany aloha. Fa tsy avy hatrany de angataka vola, angataka mofo, angataka fahasalamana sy ny tahaka zany, fa ny hanananao firaisan'aina amin' Jesosy aloha. Rehefa azonao Jesosy de azonao ny angatahinao rehetra satria ao aminy ny zavatra rehetra. Fa raha tsy manana Jesosy tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra famelan-keloka de io asa ny vavaka dia tsy tanteraka ny fangatahana. Ka de tsara sindriana tsara zany zay zavatra zay. Jesosy koa de nampianatra ny fomba fivavaka hoe midia trano, raha mivavaka ianao de midia trano amin'ny mangingina, de ndrainao amin'ny mangingina no mamaly anao amin'ny mangingina. Zay le fitokanam-bavaka zay. Ka de azo ampianarina tsara sikolady zany rehefa angataka ho an'ny fanadinana izy, angataka fahendrena izy. Raha misy tsy salama ao an-trano de tsy voatery hiaraka manolona mivavaka fakatona amin'ny trano mivavaka, satria misy kolalahaditsika tsy voatery zaza 3 taona 4 taona 5 taona fa misy hatramin'ny 13 taona ka hatramin'ny 14 taona. Ao koa moa mivavaka nampianarin'ny tompo zay tsara ny ampianarana azy, fa haisika tsara ny heviny zany. De ny Mateo 5:5. Jesosy nivavaka tao Getsemane de nandohalika izy. Azo atao koa zany mandohalika rehefa mivavaka. Tena ampianarana soratra masina tsara zany Luka 2:20-7:20. Ary amin'ny testamenta taloha koa dia ahitana an'izany tantara faharoa 5:7-7:20 sy ny sisa. Mitsangana koa ihany koa fanao ny jiosy zany mivavaka. Hitasika rehefa ao am-piangonana fa azo atao tsara mivavaka. Samuela voalohany 2:9-20, Daniela 2:7-20, Luka 2:20-1:7. Ny tanana tsotra makany amin'Andriamanitra tahaka zao zany, azo atao tsara zany. Marina fa fiangonana ravavy manao anao isika tsy de manao loatra kanefa de tsy ditry farasoratra masina zany. Mpanjaka voalohany 2:20-12, Nehemia 2:20-21 sy ny sisa. Mbola omeko anareo ny version texte de ho azonareo ny verset tandrify ireo fampianarana miankohoka amin'ny tany. Fanao kosa miankohoka amin'ny tany na ny mpampianatra manao an'izany de azo ampitaina tsara amin'ny sikolalady tsara koa zany, fa fanao zany midina ny trano miankohoka ao miankohoka eo an-tongotry ny tompo moa no image amin'izy zany. Nehemia 2:20-21, mpanjaka voalohany 2:20-4-2:20, tantara faharoa 2:20-1:20 sy ny sisa. Mifadiana sy mihoso-davenina fanao koa zany teo amin'ny testamenta taloha rehefa tena mivavaka. Amizao moa tsy de tena fampiasan'ny olona loatra ny mihoso-davenina sy ny mifadiana, fa fanao ny araky ny soratra masina zany. Ka na izany na sy zany dia tsy voatery ampitady lavenina amin'ny sikolalady sika na ampifadiana ny sikolalady sy koa, fa tsara ho fantatra ihany na izany azy. Ny tehitratra koa ny Lioka 7:7-7:10, mivavaka de mitehitratra tahaka zao manambara fanetrentena, manambara fiankofana eo anatrehan'Andriamanitra ihany koa. Zay zany no fomba fivavahana. Teo amin'ny jiosy de nalahatry ny 3 isan'andro ny fomba fivavahana, ao ny amin'ny ora 13, ao ny amin'ny ora 19, ao ny amin'ny
amin'ny ora fahenina azafady ary ao ny amin'ny ora fahasivy. Fa tsika dia mivavaka isan'andro sy voatery halahatra intelo isan'andro tahaka an'izany no fivavahantsika. Fa zay zavatra mazava kosa dia sindriany sotra masina tsara mivavaka isakafo matetiky fa 5:41 vavaka rehefa atory salamo 6:41 vavaka rehefa mifoa salamo 5:13 ny asa atao rehetra koa hoy Paoly dia atao amin'ny vavaka Kolosaina 3:7-7. De fanontaniana mipetraka koa de atao lava ve sa atao fohy mivavaka? Satria tsy maintsy ampianarina sekolalahady zany. Tsorona aloha raha mampianatra sekolalahady mivavaka de tsy vavaka lava be. Fohy, antonony no tsara kokoa, atao clair, bref, précis sara mivavaka atao fa manomboka amin'ny zava-panahy ho zavatry ny tany no angatahana. Ka ampianarin' Jesosy ihany ny hoe tsy nialava ny vavakareo no ianao nanareo matetiky 5:7. Nefa koa ampianarin' Jesosy hoe maharay tamin'ny fivavahana matetiky 5:20-7:30 ka no zany dia tsy diso na ny vavaka lava rehefa mitokana no tsara manao vavaka lava fa rehefa eo masom-bahoaka de atao fohy na antonony ny vavaka fa tsy vavaka lava reny. Misy ihany koa ny vavaka amin'ny ranomaso, atao hoe ranomaso bebebana moa zany. Misy milaza hoe tsy ilaina io fa ara-soratra masina ny vavaka amin'ny ranomaso dia vokatry ny asan'ny fanahy masina amin'ny fo torotoro. Ny salamo 5:1 de milaza zany 7:30-2:20. Salamo 2:20-7, 8:20-9. Maro koa reo mpaminany zay ny vavaka amin'ny ranomaso isan'izany Jeremia 7:7-10. Paoly koa amin'ny Asa Apôstôly 2:20-7, amin'ny Korintiana 2:2-4 dia vavaka amin'ny ranomaso ara-soratra masina zany. Nefa tsy de voatery hisy ranomaso koa fa tsara ampianarina amin'ny sekolalahady ho fantany hoe azo atao ve ny vavaka amin'ny ranomaso. Fa tsy terena fotsiny le ranomaso fa ranomaso vokatry ny fo torotoro, vokatry ny asan'ny fanahy masina. Ny fanontaniana mipetraka de hoe misy lanjany lehibe ny fo, inona ny asan'ny fo amin'ny vavaka? Tena matanjaka fa miainga avy amin'ny fo izany vavaka zany, asan'ny fanahy masina ao am-po izany vavaka zany. Zao voalazanao bolana 7:30 dia ilazany Jehovah hoe anaka toloran'ny fonao. Dia ny salamo koa 2:17 ny fo torotoro sy mangorakoraka sy ataon'Andriamanitra tsinotsinona. De lazay ny Jehovah amin'ny Jeremia 7:20 hoe ho hitanareo aho Jehovah raha kasainareo amin'ny fonareo rehetra. Ka dia amin'ny fo torotoro, amin'ny fo mino, amin'ny fo mahitsy, amin'ny fo madio sy marina, io no fo nantoepo hoentina mivavaka. De tsara indrina amin'ny sekolalahady miainga avy amin'ny fo, ny fo madio, fo mibebaka, fo sincère hoentina mivavaka. Tsy koa de tsy mijanona ao antsika ihany ny vavaka fa hatramin'ny fahavalo de entina mivavaka daholo, ny tena, ny hafa, eny hatramin'ny fahavalo. Araky matetiky 5:9-7 tiavan'ny fahavalonareo Jesosy raha mavao an'izay manezika anao tsara ampianarina amin'ny sekolalahady izany zavatra izany. Betsaka moa ny olona malaza ny vavaka ao amin'ny soratra masina isan'izany ry Davida, ry Debora, ry Estera, ry Daniela, fanambaratsika teo Jeremia, ny Apôstôly Paoly. Le fanontaniana mipetraka de tsy maintsy ampahafantarina ny sekolalahady hoe nahoana no tsy mivaly ny vavaka, nahoana no tsy mivaly ny vavaka. Tsy maintsy ampianarina ny sekolalahady zany, tsy maintsy fantatry ny mpampianatra zany. Voalohany dia ny soratra masina ihany no antsika mamaly azy, Isaia 7:2 ny fahotanareo Jehovah no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ka dia tsy miaino ny fangatahanareo izy. Atao fomba ivelany fotsiny filandera tahaka any amin'ny fariseo ny vavaka de tsy mahazo valiny matetiky 5:9-7.
Fisalasalana sy finoana Jakoba to voalohany andiny fainaka hatramin'ny fahafito zay misalasala de aza manapoazy zavatra mitompo hoy ny apôstôly Jakoba. Fameranao ny fahaizan'Andriamanitra ty ve ho hain'Andriamanitra ty e, sy finoana zany fisalasalano zany. Tsy mahasoanao koa de tsy omeny, atao hoe mahazo ihany moa zany ny valimbavaka amizay, fa valimbavaka tsia satria araka ny fampianaratsika fiangonana luterana malagasy dia mizara telo ny vavaka dia ny valimbavaka, ny eny, ny tsia ary ny miandry kely, ka samby valiny daholo zany ary misaotra amy zavatra rehetra isika amy valimbavaka rehetra zay omeny tompo de tsy manome tsinan'Andriamanitra fa misaotra. Tsy mahasoka de tsy omeny ny zavatra angatahana, terenao hanaraka ny heverina ho valiny Andriamanitra io koa zany zavatra misy mangataka zavatra anankiray de enao mipropose solution ity nataovy anazy Andriamanitra, indraindray izy manaiky, indraindray tsy omeny anao satria ny fihevitra Andriamanitra sy fihevitsika hoy Jesosy, hoy Jehova ny fihevitra sy mba fihevitra reo. Matetika ny olona rehefa tsy mahazo valimbavaka raha tsy ny valiny dia manome tsiny an'Andriamanitra, sika tsy manao an'izany ary tonga koa ny devoly manamelika hoe mamoy zao fo ianao fa alan'Andriamanitra ianao, mpanota loatra ianao. Mibebaka no atao na mahazo na sy mahazo misaotra ary manaiky ny fandaharan'Andriamanitra amin'ny vavaka atao rehetra sy ny valiny izay omen'Andriamanitra io, fa tandremo de manome tsinan'Andriamanitra. Ahoana kosa nazahoana valimbavaka raha ty azo valimbavaka, tena tokony ampianarina antsikolazy, tsy mampianatra azy ivavaka fotsiny fa ahoana ny fomba azahoana valimbavaka de mila fantarina tsara zany. Ny fomba azahoana valimbavaka na ny vavaka mivaly araka zay angatahana moa zany raha mifanaraka amy sinapony. Vavaka atao amin'ny anaran'i Jesosy, zanao toko 7:7-8 zany Jesosy hoe raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako ianareo dia ataoko zany, atao amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka tariny fanahy masina satria isika teo ampony fanahy masina de izy no mampivavaka antsika. Ny Romana 9 de mampianatra hoe na de mivavaka ataosika raha tsy haitsika fa ny fanahy masina no mifona amy fitarainana sy azo tonony. Vavaka tariny fanahy masina, Romana 9:9-20, Efesana 4:4-5. Ny vavaka mifanaraka amy tenin'Andriamanitra zao voalazan'i Jesosy amy zanao 5:10-7. Raha mitoetra ao anatinareo ny tena de angatao zay tenareo fa ho azonareo izy zany. Miaina amy tenin'Andriamanitra ianao de mifanaraka amy tenin'Andriamanitra ny zavatra ny vavaka angatahanao. Ao amy baiboly koa nahitasika amy valimbavaka, mivavaka sika de misisy Jesosy miteny amitsika mivantana fa ny tenin'Andriamanitra de afaka mamaly zay mety ho valin'ny fangatasika. Vavaka atao amy finoana koa, mivavaka amy valy Matito 2:20 fa tsy maintsy amy finoana fa Jesosy de mihaino vavaka ary mamaly vavaka no vavaka ataosika. Ny finoana koa no fialatanana andraisana ny fanomezana avy amy Jesosy amin'ny alalan'ny vavaka zany, ka tsy maintsy mino isika fa Jesosy no mpanome izany valimbavaka zany. Vavaka araka ny sitrapon'Andriamanitra koa ny mivaly zanao voalohany toko 10:4-10. Fivavaky ny marina de heno iny Jehova koa iny obola toko 10:7-20. Jakoba toko 10:5-9. Andriamanitra dia mametraka tsara ao amin'ny tantara faharoa toko 7:4. Raha ny oloko zay nanotsina amin'ny anarako no avy any tena ivavaka hiala amy ratsy fanaony de hiaino any an-danitra. Zany hoe mivavaka miala amy ratsy fanao dia aneritena ivavaka miala amy ratsy fanao, reo no fipetrapetraky ny bokon'ny tantara. Mahazo valimbavaka koa zany fa ny olona milalao faratsiana zany tsy miala amy ratsy fanao de mazava azy fa tsy mahazo valimbavaka zany. Zany hoe vavaka tsy mifangaro fahotana zany. Timoty 1:2-5, Petera 1:3-7. Dia lazain'ny Jehova ho hitanareo aho raha kasainareo amy fonareo tokoa tena tadiavina amy fo efa voalazaky ambony Jeremia 7:20-8. Ny taraina manandro aman'alina koa
lioko toko fahavalo ambin'ny folo andiny fahafito ny fotorotoro sy mangorakoraka sy ataon'Andriamanitra sinitsinina mahazo valimbavaka zany salamo raiky dimampolo andin'ny fahafito mivavaky ilay mpamorehetra moa zay efa isika fiazateny anankiray mivavaky nataony hoe mamindrafamiko mpanoty Jesosy hoe vao niara-tany an-trano lehilahy eo de fa no amarinina sahady mila faharetana mivavaka zay koa zany hoe ahoany ty valimbavaka ty ely izy zany tsy nivaly ve ndraindray araky mbola azy teo valimbavaka de mizara telo eny tsy ary mbola miandry mila fotoana mety mila moment opportun tsara Andriamanitra amizay vao omeny anao satria amizay fantany fa mahasoa anao zany ka de mila faharetana zany hoe manana fiaina mivavaka ny meny zay rehetra ataon'i Jesosy de ataon'ny kristiana de ataony amin'ny anaran'i Jesosy avokoa de vavaka avokoa zany ny zavatra atao de atomboka mivavaka tanterahina mivavaka ary faranana mivavaka mbola arahina mivavaka koa aza teorina tahaka andrivotra fohina mivavaka amizay fotoana zay ny fiainana manontolo de feno mivavaka miara mandeha miara miresaka mifandraisy tabaka amin'Andriamanitra amin'ny alalany mivavaka nemeno tsara ampianarana sekololady koa hoe Andriamanitra dia mihaino tsy vitany mihaino fa mamaly vavaky nahoana satria miteny Jehova amy salamo fahadimampolo ny andiny fahadimy ambin'ny folo hoe antsoy amin'ny any mahory de ovaliako ianao de ambarany ihany koa ao Isaia toko fahasivy-dimampolo andiny belohany hoe tsy lidalodalovana ny sofy fa mahare tsara ny vavaka ataotsika antsoy ao amin'ny andro mahory de ovaliako ianao anehoako zava-magaga sary-patarina Romana toko fahavalo andiny roa amby telopolo ny zanany lahy tokana zany nomeny antsika sy omeny antsika maimaim-poana koa ny zavatra rehetra zany hoe meny anao Jesosy io le kasaha aloha fanjakan'Andriamanitra sy famariny de meny anao ny zavatra rehetra ianareo na de rasy aza mahalala ny mezavasoany zanakareo maika fandrainareo zay ny an-danitra hoe Jesosy tsy hanome anareo zay angatahanareo ny vavaka asika io de vavaka kristocentrique zany hoe manana an Jesosy io ivony io ny vavaky ny fiangonana Luterana malagasy hoy Jesosy manamarina zany amy jaona efatra ambin'ny folo raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako nareo dia ataoko izany ny fahafatesan'i Jesosy hoy ny mpandinika dia mitondra ny fahoriana sy ny fahasairanantsika rehetra ao zany ny olana zay apetratsika am Jesosy angatatsika am Jesosy de io no noentiny teo amin'ny azo fizaliana Isaia 3:20 no manazava izany hoe nitondra ny arentsika izy nivesatra ny fahorentsika izy ary ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty no vahaolana amin'ny problema rehetrarehetra amy fangatasika rehetra ao am Jesosy nitsangana tamin'ny maty no misy vahaolana hoy ty mpandinika anankiray ka na inona olana entinao amy vavaka ao am Jesosy nitsangana tamin'ny maty no misy ny vahaolana sy ny fandraisana rehetrarehetra zay misy amitsika io zany de aza matahotra na inona angatahanareo fa ao am Jesosy no misy ny vahaolana feno sy tanteraka Matthieu toko fahafito andiny ndraiky ambin'ny folo fito ambin'ny folo dia miteny Jesosy mangataha dia homena ianareo akoatran'izany aza dia na de mbola tsy mangataka azaky manana finoana ianao zanak'Andriamanitra ianao na de mbola tsy mangataka azy nareo de fa fantatry ny ray nareo zay nandany fa tokony homena anareo matetiky faina andiny fahavalo Andriamanitra mahita ny fahoriana sy ny ranomaso Exodus toko fahatelo andiny fahafito asan'apôstôly toko fahafito andiny fa efatra amby telopolo dia sindrian'ny Jehomoany Jeremia zany hoe zaho malala ny hevitra iverako anareo de hevitra tonga fiadanana fa tsy loja Jeremia 9:10 ndraiky 10 hatrany amboka mandrak'antitra dia izaho no misahirana hoy Jehova dikan'izay de tena miantoka sy mikarakara Isaia 9:20 ny andininy fahaefatra ka de sarobidy fa mahazo valimbavaka sika inona ary ny vokatry ny tsy fiainana ny vavaka io no resatsika manaraka rehefa tsy miaina mivavaka de inona mivokany mila fantatry ny sekololady zany raha tsy hoe rehefa tsy mivavaka de eo aloha mangingina eo fa misy fiatraikany rasy voalohany reraka araka ny teny Jesosy hoe mivavaha mandrakariva nareo mba tsy ho reraka
vavaha mandrakariva mba tsy idiranareo fakapanahy, mora resiny devolony tsy ampivavaka, mora reraka amy finoana, reraka amin'ny ady ny tsy ampivavaka, tsy ampy fifandraisana amy Jesosy, tsy manana firaisana any amy Jesosy ny olona tsy ampivavaka, tsy manana fiainam-pibebahana, ary tsy mandray ny fitahina sy ny fahasoavana zay tokony omen'Andriamanitra azy ny olona tsy miainana mivavaka satria tsy manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Fa ny vokatry ny fiainam-bavaka kosa de manana firaisana amy Jesosy, manana fifandraisana sy tapaka amy Jesosy isan'andro isan'ora samy minitra, de miara mandeha amy Jesosy ianao, miara miresaka sy tapaka amy Jesosy ianao, ary manana fisanganana amin'ny maty koa raha ny fibebahana tahaka an'ilay zanak'Adana zao, rehefa nibebaka izy de hoe Jesosy ty zanako ty fa maty nefa velonay indray, zany hoe olona nitsangana amin'ny maty ny olona manana fiainam-bavaka. Ka dia tena saribijany, mahasitrana koa zany hoy Jakoba toko 5:5, sitrana ny olona miaina mivavaka, manana fahasalamana zany ny olona miaina mivavaka. Marina fa mety misy aretina mitaiza tahaka ny an'i Paoly nataon'i Jesosy hoe amponao ny fahasoavako, misy fitaizana ihany koa ny karazana aretina na izany ara. Ny fiainam-bavaka dia ananana vahaolana, ananana fandresena amin'ny ady rehetra, fandresena amy devoly, amin'ny asan'ny maizina rehetrarehetra. Eny mamono ny tena niotany Adamaela aza ny fiainam-bavaka. Ny Adamaela ao anatsika hoy Martin Luther de vonoina amin'ny enina sy ny fibebahana isan'andro, ka matombo ny fahamasinana fa mihena kosa ny tena niota. Hiditra amy tapany faharoa sika dia ny fampiarana mpampianatra amy lafin'ny pratika, raha izay ary ny vavaka. De ahoana kosa ny fampiarany ny mpampianatra sekolalady zany vavaka izany eo amin'ny fiainany, eo amin'ny fiainana andavanandro, eo amin'ny fampianarana, eo amin'ny fanomanana fampianarana. Ny mpampianatra sekolalady no tokony ahafantatra tsara ny lanja sy ny saribidiny vavaka, ary ny atao hoe vavaka zay nianarantsika tery ambony, mila mahafantatra an'io izy, mila mahavoafehy an'io izy, ary mila miaina an'io vavaka io izy. Zay vao mizara amy sekolalady, zay natao hoe fampiarana amy lafin'ny pratika, zany hoe miaina tanteraka an'ilay vavaka izy amy fiainany manontolo, fa tsy hoe izy tsy miaina amy vavaka nefa mitarika ny sekolalady vavaka. Ny faharoa dia miaina amy io vavaka io koa izy amy fanomanana amy fampianarana, mialoha ny fiomanana, ao anatin'ny fanomanana ary mamarina amy fanomanana, vavaka zany. Ary vavaka koa ao anatin'ny fampianarana, alohan'ny fampianarana, ao anatin'ny fampianarana, ary mamarina ny fampianarana. Ka ny mba ho tariny fanan'Andriamanitra, mba ho velona sy ho mazava, ho voarainy ny sekolalady, hiainany sekolalady, izay fampianarana zay. Zay no vavaka atao ny mpampianatra sekolalady amy lafin'ny pratika, amy fiainany andavanandro, ho hita modely izy, amy fiarahamonina ho hita modely izy, eo amy mpianatra ho hita modely izy, ao amy mpiangonana ho hita modely, ao amy sekolalady amizay no fahafenoany zany modely zany amy fiainany amy maha mpampianatra sekolalady azy. Fianarana ho an'ny mino, hoy Paoly ho an'ny Timoty, fa izay ny mpampianana. Ao amy fampianarana dia tena sindriana tsara hoe rehefa mivavaka de mba ho azo sekolalady le Jesosy ny fampianarana. Tarioa fanahy masina amy fampianarana, mba ho mazava tsara ny fampianarana, mba hiaina ny sekolalady ny fampianarana. Aorian'ny fampianarana de mbola mivavaka ihany koa ny mpampianatra mivavaka mba ho voatahiriny ny sekolalady lay fampianarana, ho hainy hiainany, mivavaka mba ho feno fahendrena ny sekolalady, hanana finoana, hanana fitiavana, sy ny sisa sy ny sisa, hanana fiainam-bavaka koa. Ary vavaka ho an'ny ray aman-dreny sekolalady, mba ho lasa mitarika ny sekolalady hiaina fiainam-bavaka sy ray aman-dreny misakana ny sekolalady amin'ny tsy hananany fiainam-bavaka. Io zany de misy fifandraisany ray aman-dreny sy ny mpampianatra sekolalady, mampianatra tsy maintsy aseho ny ray aman-dreny zany hoe zao ndray ny lesona ny anaran-reto zazo reto, ny zany de ianareo ray aman-dreny ny tokony mitarika azy amin'izany, de azavaina ny amin'ny famitinana ny amin'ny vavaka. Zany de tokony hisy fifandraisana eo amy ray aman-dreny sy ny mpampianatra sekolalady, mamantatra hoe zao ndray ny zavatra nianarana, ka tokony hampiariny ray aman-dreny sy hampianariny ray aman-dreny koa mitohy zany lay fampianarana ny fiainam-bavaka natao tao am-piangonana sy any amy tokantrano, fa tsy hoe ao am-piangonana izy mianatra ny fiainam-bavaka, any amy tokantrano amy ray aman-dreny izy tsy mampiatra izany.
ny fampiarany Salomany vavaka, ny fampiarany Salomana ny sokolady ny vavaka dia tovy amin'ny an'ny mpampianatra teo ihany. Ny voalohany dia ny fahalalany tsara ny lanja sy ny asaribidiny vavaka zay nazavaitsika tamin'ny tapany voalohany. Tokony lafantany tsara io ny asaribidiny lanjany, mahafantatra tsara io inona ny vavaka, ahoana ny azahoana valimbavaka, inona ny tsy mahazahoana valimbavaka, inona ny tombony raha miaina amin'ny fiainam-bavaka. Mila fantatry ny sekolalahady tsara zay, mila iainany zay, mila ampiarina amin'ny fiainany amin'ny lafiny pratika amin'ny fiainany misy andavanandro zany. Matetika moa de reto mampiarany sekolalahady azy tsy diso na ny tokantrano mifoha, vavaka mifoha, vavaka matory, vavaka misakafo ary manao zavatra samihafa fa ny any am-pianarana sy ny amin'ny lalao matetika tsy mampianatra an'izay fa tena any arany tokony hisy an'izay vavaka zay ny sekolalahady. Ka io no atao hoe vavaka ao am-po, araky volansika io miainga ao am-po ny vavaka. Ny vavaka ao am-po dia tena manan-toerana amin'ny zaza ka fizateny tokana, tsy voatery mikipo maso, azavaina koa tsy voatery mikipo maso rehefa any amin'ny lalao, rehefa any am-pianarana, rehefa any amin'ny examen. Manam-potoana ikipina moa raha baso raha tsara fa tsy voatery mikipo maso ny vavaka fa vavaka indray mibava ao anatiny koa ampy Jesosy lalao baolina arovy mba tsy haratra vavaka zay tsy mikipo maso. Ianatra zay Jesosy miohay fanahy masina mba azahoako manana saina matsilo sy fitadidiana ao anatin'ny foa zay le vavaka lay pratika amin'ny fiaina ampianarana misy zany le sekolalahady iaina amin'ny vavaka amin'ny zavatra rehetra. Une seule phrase ampy zay, ampy zay taka vavaky le mpamory rehetra zay lazaisika tery ambony hoe mamindra foampy mpanotandriamanitra point. De ony valiny tamin'i Jesosy marina zany vavaka zany no amariny lehilahy ampianarana sekoly tsy mialava ny vavaka fa izy miaina amin'ny vavaka. Ny mpampianatra koa amin'ny fiainana andavanandro ninonino ataosika eo isika teo dia tomboka amin'ny vavaka, tanterahina amin'ny vavaka, farahinana amin'ny vavaka, tsy voatery mikipo zany amin'ny espace public na amin'ny toerana misy olona maro moa zany. Dia fampianarana tsara ao am-pianarana, ampandraisina anjara, mpanaovana famerenana zany vavaka am-po zany ao am-pianarana, lay fianaran'ny vavaka zay ampandraisina anjara misy izy manao ese hoe tia ny fomba fanaovana an'le vavaka, mampianatra tsara ny mpampianatra sekolalahady arak' zany. Ka noho zany de tsy maintsy apetraka tsara le filaharana hoe katsaho alohan'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamareny de anampinareo zavatra rehetra. Zany hoe mangataka ny ananana amin'ny Jesosy, ny ananana faray masina, azahoana famelan-keloka, ananana finoana, ananana fitiavana sy ny sisa fahendrena, zay vao mangataka ny zavatra ny tany, ampianariny zany. Akoatran'le vavaka fohy teo zay fanao any amin'ny lalao, fa mivavaka manam-potoana tsara dia tsy maintsy manomboka amin'ny hoe Jesosy mangataka ny fanahy masina, mangataka ny fahendrena, mangataka finoana, mangataka ny fitiavana sy ny sisa, zay vao mangataka ny zavatry ny tany dia homen'Andriamanitra ny zavatra rehetra aorian'izay. Fende ty ny vavaka io isika tany am-boalohany de tsy fangatahana avy atrany fa ny vavaka dia fifandraisana ao amin'Andriamanitra, firaisana ho aina amin'Andriamanitra, fifandraisana velona feno fifagnatiavana ary eo no andoharanao ny ao am-ponao rehetra. Ka ny olona ampivavaka dia manana firaisana amin'Andriamanitra ary ny olana amin'ny fiainanao dia feno ao am' Jesosy ny vahaolana satria efa noentiny tamin'ny hazo fizaliana ny olana sy ny problème entina rehetrarehetra ary ny fisanganany tamin'ny maty no vahaolana amin'ny olana rehetra amin'ny fiainany zao hoentina amin'ny vavaka. Ny valiny vavaka de mety hoe mety hotseny, mety miandry kely fa misaotra tsy manome siny an'Andriamanitra isika fa misaotra kosa ary ny vavaka kasitrahan'Andriamanitra de vokatry ny fo mahisy, fototo sy ny fangaro amin'ny fahotana ary amin'ny finoana de mivaly izany vavaka zany ary de mahay misaotra an'Andriamanitra isika rehefa mivaly zany vavaka zany. Ka manomboka mpampianatra sekolalahady no miaina izany amin'ny fiainany manontolo misy modely izy na amin'ny fiarahamonina na amin'ny fiangonana, indrindra amin'ny sekolalahady miaina zany fiainam-bavaka zany izy ary mora ny ahazoany sekolalahady hiaina zany amin'ny lafiny pratika amin'ny fiainany sekolalahady ray manontolo. Tsy voatery vavaka lavabe koa isika fa raha any amin'ny lalao na any am-pianarana vavaka ao am-po indray mbava de ampy zay de afaka manao zavatra ataony izy ary de Jesosy tokoa no momba sy miaro azy amin'ny zavatra rehetra. De ho tahin'Andriamanitra zao fampiofanana foisy izao hitondra fanavaozana eo amin'ny fampianarany sekolalahady
ka na ny mpampianatra na ny sekoly alahady de zao samy hiaina mivavaka isan'andro, isan'ora, isan'minitra. Misy segondra raha araka ny hiratsika asa na taditinareo le hiratsika aoka ny foko sy ny fonao de sos hiara-miteny tena iray ary aoka ny saiko sy ny sainao hira safidy mandrakizay. Voninahitra ny Andriamanitra ilay zanak'ary fanamasina zay fahazatra amin'ny talohan'olona mandrakizay vavakasika. Sotro Jesosy feno ny fampianarana foy zany entina teo ka tonga retim-panamponao hiaina amin'ny fiainam-bavaka zany, atonga ny sekoly alahady hiaina amin'ny fiainam-bavaka zany ka tena hanana firaisana aina aminao olona vao velaheloka manana ny fiainana mandrakizay. Sotra Jesosy. Amen.